Sotasota. Indray miseho nosoratan'i Raminosoa Jacques Aimé. Hovelomin'i Régis, Hervé, Arsène ary Eric. Tovo Razanamamonjy sy Jean Jacques Randrianarivony no nikajy ny sehatra teknika, Anjary Lilo Amanda Natitonsa. Enga anie ka ho tratrako ato ingahy prezida. O rankizy a! Ao ve ingahy prezida e? Ato aho ramose fa mandrosoa ianao a! Ah, ao e! Ody ny aty ô! Mandrosoa ianao e! Mandrosoa ramose a! Ie, mandroso tokoa izany ko. Manaona ianao prezida? Ah, tsaratsara fa misaotra, manaona ianao? Ah. Mipetrapetraha, mipetrapetraha. Ie. Ah, esory kely ireto taratasy eo ambony seza ireo dia mipetrapetraha. Miala tsiny fa tena mba be korotana. Fantatro ihany fa ty asam-pokonolona ity moa. Ohatran'ny Tsy manelingelina? nifanositesika be ny any tato ho ato ko. Tsy manelingelina aloha sa Tsy ahoana? manelingelina mihitsy e. Fa hono aho ramose a. Ien tompoko. Fa ohatran'ny tsy salama angaha anao izany sa maninona fa toa mivalona be mihitsy ny endrikao izany androany e? Tsy hitako izay lazaina anao na salama na tsia fa tena voadonan-javatra nahatsiravina mihitsy aho tamin'ny sabotsy ary tena nandraiky narary mihitsy aho tato ho ato e. An! Raha ny tokony hisy ange tamin'ny latsinainy aho no nanao tatitra aty aminao momba ny fivoriana tany Ambohitraivo iny fa tavela tao am-pandriana hatramin'izay dia izao vao ohatran'ny mba metimety dia izao tonga aty aminao izao. Ka izay indrindra ange niandriandry anao ihany aho fa hoe Ngamba hozy aho hoe nisy nanahirana an'i Ramose dia tsy afaka nanao tatitra izy. Aa ka ny tatitra mikasika ny fivorianay aloha ngamba mbola tsy niova fa zavatra hafa mihitsy no andehanako aty aminao e. Otra, fa inona izany Ramose a? Aa, aa, le nolazaiko teo hoe voadonan-javatra mahatsiravina mihitsy aho a. Fa inona tokoa no nahazo anao e? Zao le izy e. Aha. Lasa kely aloha. Nisy nisy ny fivoriana tany Ambohitraivo iny moa dia nialako teto tamin'ny sabotsy iny e. Nisy inona tany? Ka ilay fivoriana tsy araka ny niheverana azy fa tena nitarazoka be dia maizina be vao vita e. Dia fahavoazantsika mpivoro mihitsy io ko. Nisalasala mafy teo aho hoe hatory sa andeha hanezaka hody. Ny mpampianatra sasany nananatra anah hoe aza mandeha rangahy ty fa mijanona. Saingy tsy nety aho fa sao dia lasa eritreritra ny any an-tanàna dia. Dia lasa ihany ianao? Ehe, za koa nitondra mofo kely sy akondro dia iny ihany lasa. Ka teny an-dalana ohatran'ny tsy dia nisy n'inona nitranga aloha e. Fa nony efa hiditra ny tanàna aho vao teo ilay zava-doza rangahy. Zava-doza inona ramose a? Tena zava-doza mampihoron-koditra ilay izy ka. Andraso kely hoe. Ô rankizy a! Avoay kely ireto akoho ireto fa manao maloto ato an-trano ato. Ah, eh. Ouss! Ouss! Eh, azafady ramose. Ah, tsy maninona marina. Eh, ahoana hoe ah, eto an-tanàna aiza no lazainao? Ah, ah, ah. Ianao aloha ramose sao dia marina tsy ohatran'ny niasatra indray anie ianao izany. Ah, eh, tsy maninona fa hitanao e, mitamberina ato an-tsaiko daholo indray ilay zavatra reko sy hitako tamin'ny sabotsy teo iny. Ohatra efa dia loza iny a, sao dia... Ah, misy raha mangatsiaka aloha, raha mba omeo raha mangatsiaka kely aloha raha azo atao, Président. Ah, misy ka. Eh, roay hoa reo akoho reo dia hitondray raha mangatsiaka ramose haingana nareo. Misaotra betsaka, misaotra betsaka. Ka izao e. Eny ramose. Hitanao moa ity lalana eto atsimon'ny tanàna ity? Ah, le etsy atsimo kely le alohan'ny makao amin'ny fiangonana? Ah, ie, ie, indrindra. Ah. Ka ankivony efa tamin'ny 12 alina latsaka kely teo vao tonga teo dia, dia nisy feom-behivavy nikiaka mafy be mihitsy. Atao, hitanao le trano rava io tao? Ino ty lazainao? Izany mihitsy Prezida a! Tsy voalazako anao mihitsy hoe tahaka ny ahoana izany feom-behivavy mikikiaka izany fa tena tonga dia nitsangam-bolo tanteraka mihitsy aho dia nangatsiaka iny hazon-damosiko iray manontolo iny. Ka tsy azonao an-tsaina ve hoe feo an'iza le nikikiaka? Aa! Tena sarotra amiko mihitsy e! Aa, ny tiako lazaina ange hoe feon'ankizy sa feona tanora sa feon'olona antitra asa. Tena. Ity aloha ny rano e. Eh, misaotra tompoko. Tena. Ah, misaotra betsaka. Ie. Ah, feom-behivavy ilay izy aloha e. Hitanao ohatran'ny hoe lasa kely aloha. Tena. Feom-behivavy eo amin'ny 30 na 35 taona eo angamba ilay izy, efa lehibebe izany e. Tena mahagaga mihitsy izany. Ie, dia nahoana? Dia ahoana? Tena taitra be mihitsy aho aloha tamin'ny voalohany. Dia nony avy eo tena nalemy daholo ny lohaliko iray manontolo iny. Ah, nango, tena nangovitra ampara rehetra mihitsy e. Dia indraindray ilay vehivavy nikikika be mihitsy. Tena nikikika be. Ary azonao antoka fa avy tao amin'ilay trano rava mihitsy ve ilay izy? Tena azoko antoka mihitsy. Satria izao an, ah, hitanao ilay lalan-kely iny e? Eh, ka iny ange mandalo eo akaikin'ilay trano rava mihitsy e. Ah, Mandalo eo akaikin'ilay trano rava mihitsy iny. Hitako iny. Dia ohatran'ny avy eo amin'ilay alangoavy eo anatin'ilay trano rava eo mihitsy mivoaka ilay feo tena mampihoron-koditra hoa. Oh, rangahy ty e. Marina e. Dia ahoana? Teo aho dia nanangona ny heriko rehetra dia nandrehitra sigara aloha. Dia ny molotro amin'izany nipararetra, ny tanako saika tsy voarehitro ny sigara. Na iza afa-tsy Tena ianao aza marina. tsy voarehitro mihitsy manko e. Fa voaraiko ny afokasika dia indraindray indray nisy nikaiky mahatsiravina be mihitsy. Ohatran'ireny le hitanao le kisoa vonoina ireny. Ohatran'ireny mihitsy prezida, marina. Zava-doza mihitsy marina. Ie, dia Dia asa aloha fa voarehitra ihany ny sigarako dia iny ihany nanezaka nihazakazaka nandositra aloha. Eto ary tongotro. Lohaliko roa amin'io efa tena nalimo ohatran'ireny vorodamba mila tsy nahazaka ireny. Dia vao lasa kelikely indray nefa dia nare tena vy be nikoritsana. Vy be tena vy e! Vy, vy be dia be nikoritsana ahoana ramose? Dia tsy haiko aloha prezida fa ohatran'ireny vava, hitanao ilay vavahady le akitrakitrany ireny? Ohatran'ireny mihitsy. Dia teo indray aloha vao dia tavela fa avy eo aho teo lolohako teo dia nandre feo aho. Teo vao tena tsy nahazaka intsony ny tongotro e. Tena nandà tsy isa tsy nataoko. Tena nianjera tamin'ny tany mihitsy. Marina prezida, marina izany, tsy mamorona aho. Dia nandady? Zao izany an, za amin'io fotoana io nandady an, ny sigara mbola teny am-bavako ihany an, ny vy nikitrakitrana be bola mitohy an, ny tao an-dohako te, hitanao te hiantso vonjeo amin'ireny ingahy mpitandrina an, dia hoy aho hoe tsy maintsy tonga aloha ka hiantso vonjeo amin-dry zareo aho, dia nanezaka nitsangana aho, satria tena nala-, tena, hitanao, malasa lavitra aloha ilay nandady e, mba lasa lavitra ihany. Ka le vy mikitrakitrana zany mbola ireninao foana? Tena vao maika ny mafy be ko, ny président nga ahoana? Dia tafatsangana ihany aho. Dia nanangona ny heriko sy hery sisa zany. Dia asa nahavita teo amin'ny 20 metatra teo aho angamba dia reko ny niavian'ilay vy mikitrakitrana. Avy taiza, Hoe avy aiza, avy aiza, avy aiza? Teo mihitsy aho vao tena nahafantatra hoe tena avy eo amin'ny fasan'ny ry ingahy Ravoavy tompoko tao ilay izy. Azonao antoka ve? Tena azoko antoka mihitsy hoa, ary ilay vavahady vy eo amin'ny fasana no misy manetsiketsika. Ah, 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 ah. Tena ilay vavahady vy le manety ny fasana iny mihitsy e. Ary ny tena zava-doza dia ity. Hitanao fa mandalo eo ny lalan-kely. Aha, marina izany. Za zany me manatona io an, dia tsy maintsy handalo eo aho zany. Fa raha misy ny mahalasa adala tampoka prezida dia izay nahazo azy izay dia tena mahalasa adala marina e. Gety ianao tia fa ondrakindrafana be mihitsy dia Tena dia ahoana ny nataonao aloha? herin-tsaina e. Dia ahoana ny nataonao? Herin-tsaina sisa, herin-tsaina sisa. Fa ny tenako rehetra efa tsy nisy nilana azy intsony e. Izay alehany hoa alehany. Fa tsy maintsy tonga ao an-trano aho anio satria ho faty, tena hoe ho faty eto aho raha mbola tavela eto. Dia ilay hery kely sisa tao amiko iny no no nitondra ny hazakazaka nandalo ny fasana. Hazakazaka izany an. Asa aloha na na ahoana na ahoana fa tsy haiko fa nony nandalo ilay fasana dia nijanona indray ilay vy nikitsakitsa iny. Ohatran'ny nahazo hery kely indray aho tamin'izay dia ohatran'ireny nanan'elatra ireny aho fa ianao angaha ahoana? Tsy be loza rangahy ty marina. Fa hein, dia vao nidify kely an'ilay fasana aho. Hein? Niverina indray ilay izy. Niverina indray. Le vavahady-pasana io mihitsy ange izany no misy manetsiketsika na manozongozona Tena zay mihitsy. Tena zay mihitsy. Fa asa nefa fa hein? Tena io mihitsy ka! Tena io vavahady io mihitsy ngamba. Mahalasa eritreritra mafy ity raharaha ity raha izany. Ianao aza dia nanao ahoana rehefa avy eo? Ka izaho moa hoa hoe haka vonjy tao amin'ingahy pasitera e. Aha. Satria tsy efa akaiky kelin'ny fasana io mihitsy izany ingahy pasy. Aha. Tena izay mihitsy kanefa tsy fantatro ary tsy tsaroako mihitsy fa nirohotra fotsiny aho nandalo ny trano sy ny fiangonana ary dia iny, iny nitsoaka namonjy taty an-trano. Ny hatsembohako amin'izany lasa ohatran'ny oram-panala hoa. Tena nangatsiaka daholo tenako rehetra rehetra ny. Nefa amin'io vao vao avy mihazakazaka. Hum, tena tsaroako hoe tsy tsaroako tsara intsony e. Hoe izay nitranga hoe mba ren'ny vady aman-janako ihany ve no nahatongavako. Tsy naharesaka n'inon'inona intsony aho fa vao maraina teo am-pandriana aho vao izay aho vao ohatran'ny nahatsiaro tena indray. Inona ity ramose a? Tena za mihitsy hoa. Lozina moa ve prezida fa zavatra mety miseho n'aiza n'aiza tahaka izany fa izany tsy mbola sendra javatra toy izany hatramin'izay. Efa mpaheno tantara ohatr'izany aloha fa Asio rano kely aloha ity ry teto prezida. an-tanànako. Mbola asiana rano kely fa Eh. raha tsy manahirana anao. Rano mihitsy ka. Oay, azafady. Tena misaotra betsaka. Aha. Ah, ohatra. Ah, oraka izy ah. Ay, mba ilay tindray rano kely ihany e. Eh, eno ah ramose ah. Dia eh? Izany izany no nahatonga anao ohatran'ny mbola tsy tsaratsara tahaka ity. Zao ohatran'ny mihoatra andro mbola hoe mivalo arika be. Fa tsy mbola ho tsara aloha ny voalazanao prezida. Ka- Tsy araka ilay voalazanao prezida io ah. Ka inona no... Fa angaha mbola vita an'izany? Aha, fa ahoana indray rangahy ity ah? Ny tena lasa kely ianao. Aha. Ny nahalasa eritreritra mafy dia izao e. Aha. Hoy aho hoe ireny feom-behivavy mikikika be ireny hoa. Hum? Mbola tsy re ingahy pasitera, izay no tena nahagaga. Nefa toerana tsy mifanalavitra anie ireo e. Eny tokoa ato. Aha. Ny alatsinainy aho vao nandeha tany amin'ingahy pasitera nanontany azy hoe momba an'ilay zavatra hafahafa rehetra reko rehetra rehetra teo e. Aha, tena mety mihitsy aloha ny nataonao ramose a. Ka ataovy ihany aloha ny rano e. Hum. Dia Aha. Misaotra rankizy. Dia notantaraiko tamin'ingahy Pasy ny zavatra niseho tamiko. Ee, dia ahoana hozy? Tamin'ny voalohany aloha dia saika hanafin-javatra ihany izy e. Dia niolakolaka teo, niolakolaka teo. Nefa moa dia niaiky ihany izy fa tsy zava-baovao aminy ny zavatra reko tamin'ilay alina iny. Ary mbola tsy misy dikany loatra azy ireo hoy izy, raha mitaha ny zavatra iainany ao. Marina ve ramose? Izany mihitsy. Ka tena ohatran'ny tsy te hanome tsiny an'i Ngapasy aho aloha raha mahalala zavatra toy izany izy nefa tsy nilaza taty amiko e. Andraso aloha Prezida fa tsy hanome tsiny azy ianao raha tena mahafantatra ny zavatra niseho tokoa. Fa angaha misy zavatra hafa ankoatran'izany koa? Eish, tena misy dia misy tokoa, tena misy. Fa ny azy indray an, ao am-piangonana amin'ny alina mihitsy ny azy no miseho. Aa, fa izao aloha e, Ohatran'ny tapahako ny resakao fa misy tsetsatsetsa tsy aritra mikasika an'ity fiangonana ity. Hein? Nga misy koa? Mbola tsy nampianatra teto ianao an, ary na za aza mbola kely fa io toerana misy ny fiangonana io an dia heveriko fa tsy mety. Ohatran'ny hoe diso tetika manko ry zareo nanorina azy io e, satria tadidiko tsara fa neverina tamin'izany fa hoe hiitatra mianatsimo ny tanàna. Kanjo izy ity lasa niankandrefana dia. Lasa? Izany no nahatonga an'io fiangonana io somary ohatran'ny mihataka kely ny tanàna. Ah, eny e, fa moa ve hanakana inona fa ny fijeriko azy manokana dia somary lasa lavitra loatra no misy azy io e. Dia ahoana hoe fa ino moa tsetsatsetsa Eny fotsiny ihany e? Hmm? Dia noresahan-Gapasy ihany ny zava-miseho ao amin'ny fiangonana ny alina. Ao anatin'ny fiangonana? Eh, hay tsy izaho ihany. Fa raha ny marina aloha dia izao. Ah, ny tena niresahako amin'i Gapasy izany an, dia hoe tokony ho izy mihitsy mitantara ny zava-miseho aty aminao nefa tsy nanao izany izy hatramin'izao satria tsy tiany haparitaka, fantatrao ihany ngambany an, fa sao handositra ny olona dia tsy hisy angona intsony. Eh, misy fahamarinana kely ihany izany kanefa dia inona marina ary no miseho tao e? Dia mahavariana hoa Prezida fa isaky ny alina hoa dia lasa ein, lasa toeram-pivorian'ny fanahy ratsy. Tena lasa fanahy ratsy moa le ilazan'i Ngapasy azy matotoa na angatra e, tsy fantatro e. Eh, zay ny fa zay ny fandinihako azy hoe misy misy fanahy ratsy mihitsy zany e. Za raha mihevitra hoe mpamosavy. Ah, raha ny fitantarany azy dia tsy mpamosavy mihitsy. Fa ahoana e? Efa nijery ny zava-miseho tao manko hono izy. Hitany e? Ah, henoy tsara aloha e. Ary dia feon'olona maro, tena hoe manako e, manako. Feon'olona maro manako ny zavatra reny an, dia fotsifotsy lavalava ohatran'ny avy ny olona maromaro mihetsiketsika eran'ny trano. Dia ary tena manosory ny ngampiasy mihitsy ilay izy fa tsy vitan'ny hoe mingonongonona ry zareo fa manakorontana ny fanaka rehetra ao am-piangonana an. Eritrereto izany. Dia ny vata-paty no tena mifindra toerana matetika. Ary ny tena mahagaga azy indray dia izao. Na ny harmonie mavesatra aza dia voatarik'ireo eran'ny trano. Nga ahoana ry Prezida? Inona ary ity tantara ity ramose? Ka ingahy Pasko aza ange efa mba nanomboka ho sorena sy vizana ihany satria tena izy irery no mamerina amin'ny toerany an'ireo eritrereto hoe fanaka be rehetra eran'ny fiangonana ireo dia amin'ny alina iny e! Dia nefa izy tsy sahy milaza ao am-piangonana hoe ohatran'io e! Ny antony lazaintsika teo io tsy sahy milaza izy. Ka ho raiki-dolo ao koa ny mpiangonako. Tena izay mihitsy. Fa miverina amin'ilay resaka teo aloha aloha e. Hitanao ireo le le zavatra reko ireo aho. Fantatr'ingahy Pasy tsara ny fisiany ary dia nanontany ny heviny momba an'ireo aho. Dia dia ahoana hozy? Tsapako tamin'ny famaliany aloha fa mahafantatra zavatra momba an'ireo izy e. Fa izy tsy mety milaza. Fantatro tsara koa fa ny toetrany izy moa somary tsotso-piaina, manetrinetry tena izay ihany. Aha, za indray aloha ramose dia tonga amin'ny fitenin'ny ankizy hoe tsy te hahalala ny toetrany aho. Raha ny mahafantatra zavatra izy mety hahasoa na mety hanimba ny fiainam-pokonolona nefa mitanana manafina an'izany dia ah, tsy azoko ekena izany. Ity zava-miseho eto an-tanàna ity dia mety hisy fiantraikany mihitsy eo amin'ny fiaraha-monina ka. Ah, mety hanako hanimba ny saim-bahoaka mihitsy. Ka raha mahafanta-javatra izy izany nefa ny manafina an'izany dia mety ho heloka eo anatrehan'ny vahoaka izany e. Eh, eh. Aza tonga dia tezitra aloha ianao Prezida fa zao angamba no tsy nahay nanazava an'ilay izy e. Zao ange e, nanaiky hiara-miasa anie Ingahy Pasy raha ilaina izany e. Ary izay moa no anton'ny fahatelo nahatongavako hiresaka aty aminao io ilay hoe fiaraha-miasa amin'Ingahy Pasy io dia. Dia hoe ahoana? Hoe tsy maintsy mitady hevitra isika izany ny hamongorana an'izay zavatra hafahafa misy eto an-tanàna izay. Mba mitady hevitra haingana dia haingana mihitsy. Eny, eny hoa. Hitady hevitra haingana dia haingana mihitsy isika tena hamongorana an'izao zavatra miseho izao satria tena maromaro ange ny voadona tahaka izay nahazo azy izay e. Ary ho betsaka ny olona ho lasa adala eto raha mitohy izany. Tena marina mihitsy izany ary izao aho vao mitovy hevitra amin'ingahy Pasitera raha izany satria raha miparitaka tokoa ange izany resaka izany ka mety ho leo monina eto ny olona e. Marina mihitsy izany. Marina mihitsy. Fa ny tena mahalasa eritreritra ahy ange dia ny hoe any amin'ny toeran-kafa dia ny dahalo sy ny malaso no manimba ny sain'ny olona fa ny mponina eto amintsika indray ity toa zavatra hafa. Ka izay moa ny zava-misy Président ko. Fa na ratsy na intsony Pasy azy izay no mety manakorontana ny sain'ny mponina eto amintsika. Ka inona ary hozy ramose ny zavatra atao e, hiadiana amin'izeo lazainareo fanahy ratsy ireo? Araka ny fantatra aloha Président dia Zavatra tsy vita mora io an. Ka tsy misy zavatra vita mora ihany koa ange ramose e! Fa mikaroka hevitra no tsy maintsy atao. Eny e! Tsy maintsy mikaroka hevitra marina mihitsy izay. Nefa hoa zavatra toy itony araka ny fantatro tsy mba vitan'olon-tsotra fa misy karazan'olona nandalina momba ny toe-javatra toy izao. Ka mahalala ve ianao? Aa! Za aloha tsy mahalala fa mikaroka raha ilaina izany e! Tena ilaina e! Ndray! Ramose ity fa araka ny lazaintsika teo dia tsy azo resahana na amin'iza na amin'iza izy ity aloha an! Mitovy hevitra amin'ny Gasy koa izany. Izao no hevitra an! Omeko alalana ianao, ataontsika taratasy ary tsy ilana ny fivorian'ny loholona fa dia lasa ianao an, tadiavo izay olona mety ho hitanao hanazava an'izao tarehin-javatra izao. Dia baiko mihitsy no omeko anao. Tena tsy mandà an'izany aho Président fa. O Ramose a! Aza asiana fahatsoa ny tahian'Andriamanitra ianao. Eny Président fa anao tena hanao izay tratry ny heriko aho e. Fa tiako misy zavatra fahefatra lazaiko anao. Fahefatra inona koa Ramose a? Ny fanontaniana no tena marina. Mihaino anao aho. Tsy maintsy efa nandalo teto aminao ny olona tiako lazaina matoa io olona io afaka mipetraka eto an-tanàna aloha e. An? Hum. Misy olona tiako lazaina aminao. Aoka fa tonga dia azoko an-tsaina. Le tovolahy miakanjo mainty ambony ambany ohatran'ny misaona iny? Ie, tena izy mihitsy Président. Fa iza tokoa aloha iny tovolahy iny fa tena variana aho mijery azy e. Asa aloha e, efa 3 andro angamba no nahitako azy teto an-tanàna nefa ohatran'ny olona hafahafa ihany ny fijeriko azy e. Fa ahoana? Mivoaka kely eny an-tsena izy an, dia izay ihany no ahitana azy mandritra ny andro iray manontolo fa dia ao, mihidy ao an-trano ao. Izay foana. Izay mantsy hoe hafahafa mihitsy. Mianatra izy ko. Mianatra izy ko inona no hahavariana an-dramose amin'izany? Hay variana. Ka mpianatra eny amin'ny ambaratonga ambony Antananarivo izy iny raha tianao ho fantatra. Dia mila toerana mangina hono izy fa manomana fanadinana. Mahavariana ihany na izany aza ko. Aza variana amin'izany ianao fa ity misy fanontaniana manitikitika ahy. Ie, président momba an'inona? Momba ny resatsika teo e. Eh, hoe Ramose ve, ianao ve efa niverina nijery an'ilay toerana nandrenesanao an'ilay feom-behivavy mikikiaka ilay tao anatin'ny trano rava araka ny tantarainao teo? Marina tokoa izany fa tena adinoko ny nilaza izany teo. Tena niverina tany tokoa aloha e. Dia izao, nahita dian-tongotr'olona teo aho. Akay toa. Fantatro fa tsy azoazon'se mihitsy ny nahatongavako eto amin'ity tanàna ity an. Ah, tsia, aza mbola miteny aloha se fa avelao aloha aho hanazava e. Aoka mantsy ho fantatr'se fa tsy tonga amin'ny sitrapoko aho satria hoe nahare ny zava-misy eto aho, fa le ramose mpampianatra eto no tonga niantso ahy avy any Antanana, tonga tany Antananarivo mihitsy izy izany e. Mhm. Ka aoka aloha mbola hiteny ihany se rehefa avy eo fa avelao aloha aho hitantara amin'se ny fandehany e. Izao le izy, nantsoina aho aho. Satria hoe misy zavatra manahirana miseho eto. Ary tsy vitan'ny nantsoina fa nokaramaina mihitsy e! Araka ny fomba mahazatra ao amin'ny fikambanantsika ihany io ry se a! Ny an'i se aloha tsy fantatro e, fa ny amiko dia izay. Dia tonga tany izany ilay ramose eto an-tanàna nitantara tamiko ny zava-niseho teto. Ary ataoko fa zavatra efa fantatr'i se daholo ange ny izay notantarainy ahy. Tsy efa andro maromaro moa izay se no teto. Efa maromaro mihitsy izay ny andro Fa ny tiako ho fantatr'i se fotsiny aloha dia izao. Nokaramaina aho hanao ny asa fanadiovana. Ny an'i se mantsy fantatro fa fampiharana ny fampianarana nataontsika tao amin'ny fikambanana no tena anton-dian'i se eto. Izay mihitsy aloha e. Hay, tena tsara izay ka. Ary mendri-piderana mihitsy se nanapa-kevitra irery ny hanao an'izany. I se rahateo anie tsy afenina fa isan'ny mpianatra nahay mihitsy tao e. Saingy tsy mampangatsiaka ny hafanam-pon'i se aho akory e. Hum? Saingy izao hoa e. Saingy ahoana e? Ny zavatra toy itony dia tsara ihany raha misy manampy an'se satria hum, zavatra tsy vita mora ny miady amin'ny ratsy toy izao. Izay aloha e, marina mihitsy izany. Ka izay no nilazako teo hoe azoazoko an-tsaina fa tsy maintsy somary sorena ihany se amin'ny nahatongavako eto nefa Ahoana moa no sorena e? Dia esory eo an-tsaina izany fa hifanampy isika e. Ary ho porofoko amin'izay izany. Fa raha hoe ny vola na karama omena ahy, tsy maninona mihitsy. Ho zaraintsika fa aza matahotra se. Raha ny voninahitra amin'ny fahavitana ny asa indray, oh, raisiko io, an, dia atolotro an'i se manontolo e. Izany hoe, raha tsorina izany ny teniko dia izao e, mangataka fiaraha-miasa amin'i se aho, fa tsy hisalovana ny fikasan'i se velively akory. Hum. Zay ny amin'iny fa avelako hiteny amin'izay angamba se aloha e. Fa ahoana aloha no nahitan'i Maître ahy e? Oh, tsotra fotsiny e. Tantarain'ilay ramose ahy daholo ny zavatra hafahafa miseho eto an-tanàna ary i se koa tafiditra tao anatin'ireo zavatra hafahafa ireo. Ahoana tsara hoe Maître? Nilaza izy hoe misy tovolahy miakanjo mainty iny tonga teto dia efa ho andro vitsivitsy izay. Toa hoe mpianatry ny amin'ny ambaratonga ambony angaha hono izy izay. Hum, dia vao naheno aho hoe miakanjo maintsy dia azoko an-tsaina avy hatrany fa Fredy izay hoa. Be resaka koa le ramose iny ka. Aa, aza ataon'i se an'izany fa noheveriny fa mifandraika amin'ity zava-miseho ity angamba ny fisian'i se eto amin'ity tanàna ity, aiza ohatra? Ny zava-miseho no nahatonga ahy eto fa tsy. Ndry. Fantatro tsara izany e! Fa avelao any izany fa izao no nanontaniako an'se. Ia, mino. Eh, manahoana anefa aloha izao ny fandroson'ny asan'se hatramin'izay? Teto ve? Eny e, raha raha azo lazaina an! Inona moa fa tsy nandinika an'ireo zavatra hafahafa niseho fotsiny aho e! Ary heveriko fa efa notantarain'ilay ramose anao daholo nge ilay izy e! Ny zavatra tsy fantany angamba dia ny resaka nifanaovako tamin'ingahy pasitera teto. Izany an? Ary ohatran'ny mahaliana ahy izany ry se. Mazava ho azy ange raha izy no natonina satria ny andro tokony zavatra miseho eto dia eo amin'ny faritra manodidina azy e. Ny fiangonana, ny fasana, sy ny sisa sy ny sisa e. Tena marina izany. Fa ny manahirana aminy dia izao e. Tena sokirina ohatry ny misikotr'inona mihitsy izy vao mivoaka ny resaka. Ka tsy mahagaga anie izany ry se. Nefa mba nahalalana zavatra ihany e. Adray, tena nahalalako zavatra be dia be mihitsy ke. Ohatra hoe? Ohatra hoe ny alina nandevenana an'ilay talen-tsekoly teto no nanomboka izao fisehoan'ny fanahy ratsy izao. Izay moa no niantsoin'ingahy pasitera azy e, hoe fanahy ratsy. Mahaliana izany ry se, marina an? Fantatrao ny tantaran'ingahy talen'ny sekoly? Hum. Izay kosa aloha tsy noresahana fa ny tena zava-dehibe mety hahalalana ny tarehin-javatra ihany koa nefa ny amin'izay. Izany mihitsy. Hay ve hoe ny alina nandevenana azy io mihitsy izany? Ah, hoy nga Pasitera fa tsy za aloha no niteny an'izany e. Eny e, fa taiza moa izy iny nalevina? Tao amin'ilay fasana be kotaba be io e. Ah, mahaliana dia mahaliana raha izany. Hum, fa ahoana hoy se moa ity tale ity? Olona mpiavy manko hono izy io e. Fa ny vadiny avy eto an-tanàna. Dia tsy niteraka izy mivady dia naka ankizy mipetraka tao aminy. Tsy dia ny ankizy loatra moa izany satria tovovavy teo amin'ny 18 taona teo eo ilay olona nalain-dry zareo e. Efa tsy ankizy intsony mihitsy. Izany aloha. Zeto no anaran'io tovovavy io. Ka tamin'ny voalohany dia nety tsara ny fiarahan'izy telo. Kanjo taty aoriana dia tratran-dramatoa fa nifampisipa tamin'io tovovavy io ilay tale e. Dia nitarika aretim-po an'ilay ramatoa izany dia niafara hatramin'ny fahafatesana. Asa 7 taona lasa angamba hono izay. Dia hono ary se, dia nalevina taiza hono ilay ramatoa? Ka tamin'io fasana be kotaba io ka. Hay, ka an-dramatoa izany io fasana io? Izany mihitsy, fasan'ny fianakavian'ilay ramatoa io. Mazava. N'inona no mazava hoy ianao e? Tohizo aloha fa ho lazaiko sy eo ihany rehefa avy eo e. Dia maty izany hoa ilay ramatoa. Dia ingahy tale sy zety sisa no tao amin'ny trano. Raha ny vavan'ny mpiara-monina aloha dia hoe Henoko eto mihitsy e. vadin'ingahy tale ilay zety e. Kanjo dia tsy nisy ninininona. Nandrasana ka e, nandrasana, tsy nivady ihany. Tampotampoka teo maty ingahy tale. Dia maty tsy narary tsy naninona fa dia tonga dia maty tampoka. Dia vao ataoko hoe 2 volana lasa izany izay no nandevenana azy tao amin'io fasan'ny vadiny io e. Mahavariana izany ry se. Fa hono ary le iza moa ity izy teo e? Zety. I Zety, mba nankaiza? Ah, eto an-tanàna ihany izy ka. Raha tsy diso aloha dia eto ihany izy e. Ho aiza moa izy? Fa mbola misy zavatra iray koa eto izay tsy hitako mihitsy izay hanazavana azy, Maître. Ny momba ny inona indray izay ry se? Andro vitsivitsy lasa hoa izay dia hitan'ny mpianatra tao amin'ny birao aloha ingahy tale. Aa! Ankizy telo lahy nanatitra kahie tao amin'ny birao ingahy tale no nahita azy niasa teo fa mbola tsy nisy solony ihany izy. Aa! Vao nahita azy hono izy telo lahy dia torana tao ary tena nitsotsofina mihitsy vao velona ko. Ka isika ary ry se amin'izao fisehoan-javatra ohatr'ireny sahirankirana ihany ko maika moa fa ankizy. Fa tena mba vaovao amiko mihitsy izany. Ka. Ty a, ny fisehoan-javatra toy izany moa tsy vaovao amiko e, fa ny hoe tsy nilazan'i ramose any amin'izay no ataoko hoe vaovao amiko. Ka fikajiana ny voninahitry ny sekoly angamba no tsy. Hadalana ny azy. Fa izao no izy ry Fred a, efa alina maromaro izay ise no tsy natory fa nanara-maso ny zavatra rehetra niseho teto. Marina aloha izay. Fa anio alina Raha avela anse dia aleo indray ny ho tohizako aloha ny asa. Aa, tsy raikitra izany maître, tsy raikitra izany ka. Izay indray Fredy sy ity kirin'antitra. Ah, tsy raikitra izany ko. Efa hatrany am-pianarana ry se. Se koa ry se dia efa tena tsy. Na tsy raikitra hoa fa mitady fiaraha-miasa ianao hoa dia miara-miasa isika. Izay ihany. Izany e. Sady izaho koa nge te hampiseho aminao ireo zavatra efa natrehako e. Eny ary ka. Misy fahamarinany ihany ny anse ka. Anio alina isika dia hijery ireto fanahy ratsy amin'ny antsoin'ingahy Pasy azy ireto. Hatramin'izay nandinihako an'ity raharaha ity izay dia natomboko teto amin'ny fasana ny fanaraha-maso. Zany an, aa, ze fantatro ze efa mety ihany io. Ka avy aloha ianao aty e. Tazano io fasana io, jereo tsara. Mariho tsara fa amin'ny 12 latsaka eo an dia mahare feom-behivavy mikikikiaka. Zany an. Mariho koa fa alohan'izay dia mangina dia mangina ny fasana. Hatramin'izao aloha. Ny feo indray dia avy amin-dry trano ravo ry hitanao io. Hay io hita. Zao fa kely sisa. Kely sisa. Zay, zay le izy. Renao zay? Dia andraso fa mbola hisy indray rehefa avy eo nge. Zay, zay le fanindroany. Tsy mbola tapitra, andraso kely indray fa mbola misy fanintelony. Zany an. Zay ny fanintelony. Tsisy fahaefatra intsony. Fa Zany? miandry fotoana kely indray tsika dia. Ho renao ny vavahadin'ilay fasana fa migidragidra be. Andraso kely ange e. Afaka eo amin'ny dimy minitra eo dia korotana io vavahady io. Zay, zay, renao tsara zany? Mahagaga ahy dia tsy misy zavatra hoe hita fa hoe dia migidrana fotsiny zany ny fa tsy zavatra hita mihitsy e. Asa na amintsika somary mitazan-davitra na ahoana fa. Ary hono ary se, ilay feom-behivavy hoy se tsy miverina intsony mihitsy e? Tsy hisy intsony iny fa itsy vavahady itsy no tsy mijanona mikitrakitrana e. Raha tsy any amin'ny 2 maraina any io tsy mijanona. Ireo ny zavatra mahaliana eto fa ndeha ianao ho entiko atsy am-piangonana fa hanomboka tsy ho ela ny fivorianao. Mahaliana dia mahaliana marina ity raharaha ity ry se a! Ny lakilem-piangonana izany efa any amin'i se a? Ah, efa nalaiko tao amin'ingahy pasitera fa aza matahotra ianao e. Andao ary ka. Tsara dia tsara. Tsoriko amin'i se aloha fa tena efa lasa lavitra se eo amin'ny tanjaky ny saina matoa mahazaka an'ireny rentsika teo ireny a. Le ramose mpampianatra manko araka ny fitantarany dia nalemy ny lohaliny raha vao nahare ilay feo fotsiny izy. Saro-tahotra ny dalinga. Ah, tandremo kely eto fa ohatry ny misy hantsana malama kely izay a. Tandremo sao dia latsaka any ianao. Rehefa hain'i se tsianjery daholo mihitsy ange izany ka. Tena tsara ka. Tena mahafinaritra raha tahaka an'i se daholo ny mpianatra. Nao koa maître raha andoka tena tsy. Marina izany ka. Andraso fa ho voaika ny varavaram-piangonana. Izay. Dia aleo tsika miakatra ao ambony rihana fa ao no mahatazana tsara. Ndao ary ka. Eto tsika mipetraka. Jereo fa ho tonga tsy ho ela eo ry zareo a. Reny, reny fa tonga. Ah, toa vahoaka be reto izy. Eo amin'ny 15 eo ry zareo e. Raha tsy mizatra maizina kely ny masonao tsy hahatazana azy. Ah, tazako tsara daholo ka. Dia jereo fa izy roa izy no maka an'ilay vatapaty. Reny, reny lasa reny. Hitako, hitako. Asa tsy haritr'izy ireo amin'iny vatapaty iny fa ho lanjainy iny dia rehefa avy eo dia hatotany mafy eo amin'ny tany eo. Reto izy migonongonona ohatran'ny tantely vaky no tena mahavariana ahy se. Miady hevitra angamba e. Zay. Reny, reny. Reny ilay anankiroa fa mitondra ilay vatapaty iny, hitanao? Hitako. Ah, dia jereo fa ho lanjain'izy mianakavy iny. Zay, jereo tsara. Dia jereo fa ho azerany amin'ny tany amin'izay. Zay. Ha. Dia jereo indray fa hisy iray haka an'ilay Baiboly izao. Hitanao iny? Iny. Dia atotany amin'ny tany indray izao iny. Eh, dia hosen'izy mianakavy. Hitanao, hitanao ry ao. Ny sasany indray manakorontana ny seza sy ny dabilio. Hitako ka ary tsy mahagaga ry se Ingapasy raha miantso an'ireto hoe fanahy ratsy e. Izany mihitsy. Fa mazava izao ry se fa andao handeha. Handeha ahoana fa mbola misy zavatra hafa ataony ange e. Andao hoa fa mbola misy zavatra hafa ho ataontsika koa e. Ha? Andao, andao fa ampy izay. Andao, hidio ny fiangonana dia manaraha. Raha atotaly ange ry se ny zavatra ataon'izy ireo dia fametavetana ny fiangonana fotsiny e. Tsy misy afa-tsy izay. Mino mihitsy aho fa hoe mety mbola hidian-drirana bal amin'ny harmonie indray izao ireo na handihy salegy eo ambony alitara na tahaka Tena an'izany. izay mihitsy. Fa ahoana aloha no nahalalan'ny maître an'izany e? Ka efa milaza an'i se aho hoa fa fametavetana ny Andraso, andraso. Fa ahoana? Moramora se fa iny ilay olona notadiaviko. Tsy mpamosavy ve iny? Izy mihitsy iny. Saingy tiako ho hita aloha ny trano fonenany. Ndao manaraka azy ato aoriana fotsiny isika moramora dia ho hita eo ny misy azy. Efa hody izao izy iny e? Izay mihitsy ka. Ary ahoana no iny ihany no arahantsika nefa ry koa ange misy e? Aa, ity iray ity ihany no mahaliana ahy satria retsy anie lehilahy daholo e! Fa ity vehivavy an! Azonao se? Ah, azo azoko ratsy. Ino ianao fa miditra ny trano? Ndao ary raha. Ah, mazava amiko. Iny le izety. Manaja ise ka. Ody Andriamatoa Président. Ah, mandrosoa tompoko. Mandroso toa. Mandrosoa e. Eh, manao ahoana ianao ingahy président? Ah, manao ahoana ianao hainao? Mandrosoa. Dia mipetrapetraha raha ialahy tsiny fa mbola tsy misy birao moa dia Tsy misy tsiny io Andriamatoa président sady tsy hijery izay korontana ato ihany koa ireo ny anton-dia e. Eny ary ka dia manao ahoana ny fandehan'ny asa? Ah, mandeha tsara aloha hatramin'izao ny asa e, ary efa mamaraparana izay izao ko. Aha, mahafinaritra izany fa hono hoa. Fa nga moa mifankalahy le nareo roalahy mianaka? Reko hoe miray trano nareo. Ka ny olona ray aza ange Andriamatoa Président vao mihaona dia mifankahalala eny ihany e. Eh, marina izany tompoko fa za aloha ny tara amin'ny antson'ny ankizy e. Eh, tsetsatsetsa tsy aritry ny ahy iny fa araka ny resaka nifanaovantsika teny an-tsena ankeo e. Dia efa nanezaka aho amin'ireo zavatra nampitadiavinao. Fa andraso fa roa le izy asa raha mety io. Eo amin'ny 30 santimetatra eo ianao ary maranitra ny lohany. Ah, mety mihitsy io Andriamatoa Président. Tena mety io. Tsy dia vaventy loatra koa. Ah, atonony tsara io ka. Kelikely toy izao mihitsy no izy. Ah, toy ny fanoto izany. Eh, mety ity ka. Tena mety ity tompoko. Dia iny ihany ange no nataoko e. Eny re fa ianao aza ny sahiranako. Ah, tsy nanahirana ahy mihitsy ka. Fa inona moa raha tsy mahadiso no ilana azy iny? Za dia dodona loatra ianao e. Fa ho hitanao eo ihany re. Fa hono hoa, eh, hanahirana anao ve aho raha hampiana anankiray tahaka an'ity? Hum? Eh, sao sanatria mantsy vao velesina marteau ity dia misamaka sanatria an? Aha, tsy misy olana mihitsy ka. Ny ankizy ato an-trano ihany anie no nampanaoviko azy ireny e. Eh, dia misaotra anao indrindra ary. Ah, tsisy isaorana tompoko. Ah, fa momba an'ilay vata-paty izao no voatery tsy maintsy le ingahy mpandrafitra atsy atsinanana no nanao azy. Ka efa mikarakara izay izy ao ko. Ay, ie. Ka ny momba ireo fitaovana ireo moa no anton-diako eto voalohany indrindra e. Ilay vata-paty izany mety efa vonona anio hariva an? Aa, efa mamita azy mihitsy izy ao fa aza matahotra ianao ka, ho vonona io. Aa, fanahiana ihany ny ahy mantsy fa. Aza matahotra ianao ka. Dia izao e, ny anton-diako faharoa an, dia niantso anao hanatrika ny ho famarananay ny asa nampanaovinao anay. Dry, hiantso ahy hoe? Eny e, anio alina mantsy tompoko no ato farany ataonay hampiverina indray filaminana eto amin'ity tanàna ity e. Ka tsara raha mba manatrika an'izany eo ianao. Eny e, tsy maninona, na Andriamatoa mpampianatra ihany koa aza. Dia inona no ataonay amin'izany? Eny, azoko sahady ny eritreritrao. Nefa manome toky anao aho fa tsy misy zavatra atahoranao izany an! Fa zahay daholo no hanao ny asa rehetra, ianao sy ilay ramose dia Ilaina eo fotsiny mba hanatrika. Zay. Ka, oh rangahy ty a, za ange somary misy tosi-drà kely zay ihany ka sao dia hamono ahy nareo. Ah, izao anie, izany hoe tsy maintsy misy vavolombelona ihany ange le asa ataonay isak'izay manao ohatran'itony izay, fa zavatra tsotra fotsiny koa anie. Ingahy Prezida ve tsy efa nahita olona namono kisoa na namono omby na. Eny e, efa nahita aho ka. Hay, ka inona ary no atahoranao? Mitovitovy amin'ireny ihany ange e. Oh, zalahy, tena mahazendana ahy mihitsy nareo reto marina. Zay e, ka amin'ny 10 alina zany an, amin'ny 10 alina eo angamba mety, mety angamba. Amin'ny 10 alina eo fotoanantsika eo, eo amin'ilay fasana an. Amin'ny 10 alina? Eny hoa, eo amin'ny fasana. Marina rangahy tsy. Fa ahoana e? Aa, tsisy atahoranao aho zany fa zao an, ampandreneso aloha ilay ramose, hum, dia izahay no hikarakara ny zavatra rehetra. Izao dia izao mihitsy aho dia hiantso an'i Lefred hiaraka amiko any an! Tsy izay no mety? Eny ary fa dia ho hitako eo ihany izay atao e! Sady tsy maintsy mandalo eto aminao ihany ange izay alohan'ny handehananay mialoha eny an-toerana e! Haka an'ireo le fitaovana izany. Ah, vonona ireo ka. Le vata izao no ahiko kely. Ah, vonona fa aza matahotra ianao ka. Ia, dia misaotra anao mialoha Andriamatoa Prezida ary a! Sady tsy handao kirana aloha e, fa aleo aloha hangata-dalana fa mbola maromaro ihany no omaninay mirahalahy mianaka. Eny ary tompoko fa ianao ity dia tsy nirosoana ny an'inona akory ka. Ah, tsisy tsiny raha ny amin'izay indray ka. Eny ary, mandra-pihaona ho anio alina ary Andriamatoa Prezida. Ndao ary e. Satria efa hitanao izany fa matahotra ingahy président dia vao maika koa tsy. Aa, tsara ange ny hanatrehan'ny zavatra atao ohatran'itony e, mba hahalalany fa hum, tsy asa vitavita mora no niantsoany antsika an! Sady ho porofoina aminy fa mbola sarotra no misambotra dahalo mihitsy ity raharaha ity, tena mila herin-tsaina vita sedra ry se a! Zay aloha e, kanefa raha tapaka lalan-drà any ingahy président dia ahoana ka? Aza matahotra re, zavatra tsy avelako hanatona akaiky mihitsy anie ry zareo fa dia hitazan-davitra fotsiny e! Na izany aza aloha, na izaho aza ange mbola tsy tena mahalala izay ataon'ny maître e! Izay indrindra hoa! Antony iray tokony hanatrehan'i se an'ilay famonoana io. Famonoana? Eny e! Ho hitan'i se eo izy e! Fa ny tokony hanontanian'i se angamba dia ny hoe fa iza no hovonoina? Izay mihitsy. Hum, dia ho hitan'i se eo izy hoa! Fa ny zavatra tokony ho fantatr'i se aloha dia ity koa. I se mbola resy tory tamin'ny maraina teo iny an! Dia za nandeha niresaka tamin'ity le atao hoe Zety. Hay ve? Dia ahoana? Tetsy an-tsena aho dia nahita an'Andriamatoa Prezida rahateo koa moa e. Ee, dia dia ahoana ny fandehan'ny resaka tamin'i Zety aloha e? Izay nga ahoana? Asa na tahotra na henatra na alahelo, tsy haiko intsony e. Fa ahoana e? Eh, noheveriny angamba aho hoe zandary na polisy fa dia hum, nanahirana dia nanahirana tokoa ka. Fa ahoana aloha no nitondranao ny resaka e? Hum, hihomehy angamba se vao hoe aho taminy hoe eh, tianao ve ny tsy hivoaka amin'ny alina intsony? Maître kosa tena mba ratsy ka. Ah, tsia an, tsy ratsy se izany aho fa fomba fikapohana ny lohany izany. Ary nety ny nataoko satria fantatro ihany daholo ange ny tiako ho fantatra rehetra avy eo e. Ohatra, ny fitiavany an'i Ingahy Tale. Mhm. Ny nahatonga azy nivoaka amin'ny alina. Ny nahatonga azy hamosavy raha tiany se, sy ny sisa izany e. Mhm. Fa ny vokatra tena tsara dia ny naha-nalako azy tsy hivoaka amin'ny alina intsony. Fa ahoana? Ary Eh, andraso fa tonga ato an-trano isika dia aseho an'i Sisa zavatra nalaiko tao an-trano tao. Ah, aiza izy izany maître? Aiza? Ato e. Ah, vohay kely aloha ny varavarankely ahitan'i Sisa azy tsara fa maizimaizina loatra koa ato an-trano izany ka. Hay, io, ity anaty harona ity. Ah, dray maître! Bibilava inona ity? Io se no mandotra raha mbola tsy fantatry se a. Hay! Mhm, miampy an'ireto vakany ireto. Dia iretsy koa no tapa-kazo. Ary ity anaty boaty ity misy menaka fanosotra rehefa hivoaka amin'ny alina. Hay tena misy menaka mihitsy an? Ie, fa ny tena mahafaly ahy ry se dia ny hampiseho an'ireto hampianatra ao amin'ny fikambanana an, satria Tamin'ny se tao an, mbola tsy nahita ny toy izao se. Marina an? Ary tena izany mihitsy aloha e. Mahavariana ireto izy an. Fa izao no mba tiako ho fantatra raha ohatra ka raha te hisaraka amin'ireto zavatra ireto ary izao ilay olona, azony atao ve ny manary fotsiny an'ireo? Mety tsy hino ngamba se raha ilazako, raha ataoko hoe na ho arian'ny se any an-dranomasimbe any aza ireo. Mbola miverina eto foana. Mbola miverina? Mhm. Raha izany ve maître, inona no dia hitehirizako an'ireny e? Zavatra mampidi-doza toy izany? Se neny tsy tia an'izany e. Ny olona ange ry se rehefa may amin'izay mahamay azy izay, hum, mahavita zavatra tsy ampoizina e. Izany tokoa. Izany ny olombelona e. Ary ny zavatra toy itony rehefa tafiditra ao indray mandeha dia ho ety maty mihitsy. Hum. Izany no mahatonga ny olona rehefa miresaka mpamosavy ny vocal dia matetika vehivavy antitra no tonga ao an-tsaina. Hum, za aloha taloha dia Nefa ange vehivavy foana mpamosavy e. Eny e, fa amin'ireny olona mivoaka amin'ny alina ireny ry se ka misy tena mbola tanora kely mihitsy e. Izany e. Hum. Fa izao ry se a. Hum. Aoka aloha isika haka aina tsara fa anio alina izany no tena ady farany. Mhm. Ary rehefa miteny amin'ny se an'izay hoe maka aina izay aho dia fantatr'ise angamba ny tiako lazaina a. Azoko tsara ka. Heveriko fa tsy misy zavatra andrasantsika intsony angamba an! Efa reto daholo ny fitaovana ka tsara angaha raha vohaina amin'izay ny fasana an! Marina mihitsy izany ka. Ie, eny ary tompoko. Ny lakilen'ny vavahady sy ny varavaram-pasana ve ramose tsy efa any aminao daholo moa? Ie, efa Andraso aloha. Reto izy tompoko. Iny tompoko ty Ary mangovitra ramose izany e. Ah, omeo ramose fa ianao toa ohatry ny tsy dia salama loatra izy izany. Ah, oh, trano mangatsiaka izany. Ah, Ingahy prezida koa izy izany ohatry ny hafahafa anie e. Ah, ka izao e, izao. Ah, tsy maninona fa aleo eh, vitainay mianaka ny raharaha. Azonareo roalahy mianaka atao tsara ny mitazan-davitra raha ohatra ka dia matahotra mafy tahaka an'izao nareo. Tena marina ny anao tompoko fa ah, aleo zay somary hiatakataka. Ny andro mihitsy aloha mangatsiaka e. Ah, ah, ramose a. Tsy misy mahadiso izany prezida fa zao a, ny mandeha mody kosa aloha tsy azonareo atao e. Mazava? Ah, ah, somary ho etsy ananiny etsy fotsiny izay ka. Ao ary ka. Eny ary tompoko fa efa voavoa daholo moa izany reto ny varavaram-pasana. Mhm. Dia handroso izay rolahy aloha. Mhm. Eh, avelao hibanabana tsara aloha ry Fred ny varavarana. Mhm. Mhm. Dia avia ampio hampiditra ity vata-paty ity aloha mandra-pisy rivotra tsara ao anaty fasana. Eny ary e. Mhm. Eh, le jiro angaha ataovy eto aloha, ataovy eto mihitsy aloha labozia io. Mhm, zay. Ary ao hoe, eh, ampio kely ahy batany ity an. Mhm. Zay. Mavesatra koa ny entana izany. Eh, apetrao moramora ary. Ao, ao. Eh, somary ataovy mahazo sisiny kely eto e. Eto? Mhm, eo. Mhm. Eo. Zay. Ao. Izay anie no mahatsara an'itony fasana moderina itony ry se. Misy toerana malalaka tsara eto anoloan'ny varavaram-pasana. Ee, sady varavarana koa tsy ilana olona maromaro fa dia ohatran'ireny varavarana any an-trano ireny. Fa hono hoa aloha maître a, tazako teo fa toa efa somary fenofeno ihany izy io an, ka ahoana ny fomba ahalalana an'i Tale? Etsy e, araka ny resatsika ireny e. Hum? Eh, zay no farany nampidirana tato. Hein, dia tamin'ny... Dia tamin'ny 2 volana hoy se no nandevenana azy izany. Hein, dia tamin'izay. Hay tokoa moa. Sady tsy vitan'izany koa anie, fa araka ny resaka reko an, dia hoe nampiraisy toerana hono ry zareo, izy mivady izany. Hay? Andao ange jerena e, fa ampy angamba izay rivotra izay sady sao dia tara eto isika ka. Aa sady oay efa mifono sy fefany zao. Hay kosa, atonony tsara mihitsy izany. Mhm. Mhm. Ah, avia nge e. Ah. Avia se aloha. Eh, solofo tsara, solofo. Aiza ny lakozia se e? Eh, izay. Eh, hitan'i se reto? Tena marina. Efa azoko an-tsaina fa tsy ho sarotra mitady azy mivadika. Eh, ireto ambony ireto izany ry zareo, ka Ingahy Tale ihany angamba no avoakantsika etsy ivelany an! Bataina izany? Ia, ty, ty izao satria ty izao no vao haingana. Ika efa, efa firy fotoana ko. Zay, ka apetraho eto aloha ny jiro iray an, dia mampirehitra anankiray sy. Ataovy etsy ivelany. Zay. Apetrao tsara an. Eh, tsy ahiny sy njery io an. Apetraka tsara io ka, apetraka tsara io. Aha. Ka avia ary ampio amin'izay aloha i Batonga tale e. Mhm. Avia eto se fa izaho i Baton'ny tongony. Mitandremo tsara an, somary efa vetivety izay ihany izy. Ohatra misy zavatra mitsiranoka be izany. Ao se moa. Ao an, voatana an. Tsy mbola nanao tahaka ity hatramin'izay. Ao voatana se ve? Voatanako e, voatanako e. Moramora amin'izay. Mora. Moramora ry se. Ao. Ao. Tandremo sao voadona aloha se. Tandremo an. Izay. Ary apetrao amin'ny tany amin'izay. Izay. Mavesatra an? Mavesatra mihitsy. Dia andraso aloha haka an'ilay jiro tavela ao am-pasana ao an. Ary seza ihany koa anie ohatran'ny varahontsana e. Aa, tsy izany fa mavesatra be k'izy. Nefa ange tokony efa ho lo e. Aa. Mbola variana se rehefa avy eo fa andraso eo aloha an. Haka an'le jiro vetivety ahako aloha. Ah, mandehana ary e. Ah, tena tsy mbola nanao tahaka ity hatramin'izay. Zay. Eh, ity dia aleo jiro anankiroa no eh, apetratsika eto dia ataoko fa ampy ireo e. Eh, apetraky sy etsy an-dohany aloha ny jiro anankiray a, hampazava azy tsara. Mhm. Eo. Mangatsiaka koa izany andro izany. Dia aleo ity labozia ity ho eto. Mhm. Dia omeo kely amin'izay ry se ny hazo maranitra sy ny maritoa. Ireto ary. Ao. Eh, misaotra. Dia izao a. Eh, ho tatahantsika amin'ny antsy aloha izany ireto lamba mifono azy ireto ka atomboka eo amin'ny kibony. Mhm. Eto eto izany, hatrany amin'ny lohany. Eo se mitana an'ity eh, vahany kely ity. Ao, azon'i se a, alefa. Alefa. Ao ry rapilo miseho ao. Alefa ry se fa tsy maninona io a. Ah, tsy aleo ve eto no anaovana azy maître? Eto koa moa tsika efa nitondra ety a. Ay, ety anaovana azy. Tsy maninona ka. Fa zao a, tandremo fotsiny tsy ho hetezan'ny se hatramin'ny kibony a. Oh, ka maître fa aiza koa Eo ary. Ary aza mangovitra ohatran'io moa se. Tsy ny hafahafako. Ah, zao anie, eh, tsara ny alalan'ny se fa ty olona ity a, alohan'ny hisokafany eto zany, dia tsy niova mafimafy se. Tsy niova mihitsy fa ohatry ny tamin'izy vao maty ireny ihany. Marina ve? Izay, ho hitan'ny se eo anie. Ao. Hetezo moramora a. Somary matevitevina ilay lamba fa ary aza maika se e. Ao. Mafy koa izany lamba mena izany e. Hitako. Zay, tohizo dia ao, alefaso miakatra amin'izay. Ao, sokafy kely hoe. Zay. Ah, hahita zavatra. Complet mainty izany nanaovany izany a. Ary aza taitra se rehefa mahita ny endriny. Ah, fa ahoana? Sao dia endrika horera be no miseho ako? Za miloka amin'ny se aho fa tsy misy mipika izy na kely ary. Io, esory ity lamba kely mandrakotra ny tarehiny ity. Io, jereo amin'izay. Ah, sokafako daholo izany? Alefaso e! Aza matahotra se hoa. Ohatran'ny... Zay, tsy hahita. Zay, jereo amin'izay. Io, ha. Io. Tena mahazendana ity maître. Hum, tsy efa nilazako ve se? Izany ingahy tale, tena tsy niova mihitsy ny endriny. Izy ihany no izy ko. Marina. Eh, vita izay e. Za zao mieritreritra hoe hahita tarehy olona efa potika be ohatran'ireny. Ah, efa nilazako Hita amin'ny an'ise. film ireny. Ka Zao an, Hein? eh, vita izay dia avelao hivelatra tsara aloha ny sorony ary aleo alaladalaka eto amin'ny tratrany eto e. Ah, raha mitsangana tamiko koa maître dia ahoana? Ah, ah, sokafy, sokafany ohatran'izao mihitsy e, ohatr'izao. Zay. Ary tazatazano ery se izy roalahy teo sao dia lasa nody. Dia tsy tazako mihitsy ke. Mety ery lavidavitra ery angamba fa maizina be mihitsy koa izany. Vazivaziko amin'izay za fa mbola ao tsara izy roalahy ka. Ny mason'i se no tsy mahita azy fa tsy ren'ny sofin'i se nga zany nifin'izy roalahy mikatrokatroka be zany. Ka maître fa za koa ary za mba mitady hikatrokatroka ny. Eny ary e, ka jereo tsara ny fanao azy a. Dia vazivazy ity maître ity hein. Ao, jereo tsara. Inona anefa moa izany ny atao amin'ingahy tale e? Oh, ze intsony sy azy tsy maninona e. Fa ho vonoina tena ho vonoina amin'izay izy. Amin'izao fomba anaovantsika sy azy. Fa angaha tsy efa maty izy e? Shh, mbola ho resaka lava be ny amintsika ny amin'iny e. Fa raha momba an'izao aloha, eh, aleo aloha atao izay tokony atao e. Izao fotsiny atao an-dohan'ny se hoe rehefa vita ny ataontsika ary raha manaraka tsara ny torohevitra holazaiko ny fokonolona dia azo antoka fa tsy mitsangana intsony ingahy tale. Ka izao, eh, aiza le fitaovana? Ah, dia tsapao tsara ny taolana eo ampovoan'ny tratrany a. Za ve Eo e, eto, io. Hitan'i se? Mm. Sao dia Reto izao a. Mitsangana tampoka eto ity Reto izao ingahy tale. taolan-tehezany dia eto ambanimbany eto. Eo, eto no atsatoko ity hazo maranitra ity. Ao, mazava amin'i se a? Ah, tsy atao mahazo ny taolana izany. Ah, ee. Ary somary ataovy ety aty le labozia aloha. Mhm. Zao, tsapaina fotsiny ny fiafaran'ity taolana ity. Iny, ireo misy maromaro milahatra eto ambany eto. Ary aza gaga se fa indraindray izy itony mbola misy raha mivoaka rehefa voatsatoky ny hazo a. Izany ve? Mhm. Marina tsy atao ihany ny hahery saina ry ingahy maître fa tena ohatry ny Indraindray aza hono se. Tena mbola mihika mafy mihitsy ry le olona. Ah, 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 Tena marina anie izany ry se eh. Ka tapeno tsara ny sofin'i se sao tsy zakan'i se eo ny fitrenany a. Tale nge ry se ty e. Marina, tsy dia. Ah, zavatra tsy sarotra io ry se a. Mila hery kely fotsiny. Tsy mitsangana izy a. Ah, hi. Zay, atsatoka eto amin'izay izany ny hazo. Zao, tahaka an'izao. Marina. Dia zay e, zao, dia velezina mafy mafy koa fa ahoana indray ary? Velezina, hilentika mafy hatrany amin'ny lamosiny mihitsy anie e. Ao, manisa telo aho dia lasa. Aoka aloha za lampitsofina ko. Iray, roa, telo. Dia tena mbola misy raha marina ilay izy, maître. Zay, zay, vita, mafimafy ihany. Ao. Ay, zay ka, efa nilaza tamin'i Seny aho e. Ary nanao ahoana ity fidradradradrany? Ah, nampihoron-koditra ko za rehefa nanampin-tsofina mbola henoko teo ihany. Nefa aza manahy se fa tsy nahare fanaintainana anie izy akory e. Fombany fotsiny ireny. Ka na za rangahy ry se tsy dia rajemoka ihany e. Jereo ty izy maître, dray! Jereo fa lasa nifitina le rangahy. Oay! Rehefa kelikely eo aza io dia gaga se fa ho lasa antitra be mihitsy io. Eny e! Ahita ny tsy fahita maître marina. Ketrona daholo io tarehiny io. Aha, zavatra mbola tsy niresahanao tany amin'ny fikambanana mihitsy ny zavatra sahala amin'izao maître ka. Marina e! Fa angaha moa dia heverin'i sefo ho voalaza daholo ity zava-miafina rehetra eto amin'ity tany ity e? Na dia izany aza. Tsara vintana ange izany se nanatrika ny zavatra tahaka an'izao. Fa eo aloha e, ampio aho hampiditra azy ato anaty vata fa dia karazan'ny vita hatreto aloha ny asantsika. Zay. Eo aloha, avereno tsotsotra fotsiny aloha ilay lamba dia sady mbola ho aseho an'ingahy prezida io, zay vao ho fatsihana. Ao ary e! Ao ary. Ary toa lasa maivana be ilay izy maître an! Mazava anie izany e! Ao. Zahay. Dia ndeha karohy aloha izy roalahy fa ho izintsika ny varavaram-pasana. Uhum. Dia avoakantsika ety ivelany ny vatapaty a. Izay vao hidintsika ny vavahady. Dia omentsika an'Andriamatoa Prezida ny vata dia izay. Raisintsika ny karamantsika dia hanoro hevitra kely ny fokonolona an, dia vita ny raharaha. Fa ahoana tokoa moa ny tena fandehan'ity tantara ity Maître? Hum, ndeha aloha tediavo izy roalahy fa tsy reko intsony mbamin'ny fikatrokatroky ny nifiny teo anie e. Zao, any e, fa manome toky an'se aho fa mbola ho resahako an'se daholo ny manodidina an'iny raharaha iny, amin'ny mpiara-mianatra amin'se rehetra ihany koa e. Zay fa ndeha aloha antsoy izy roalahy ary Enga anie ireny tsy ho lasa vongan-dranomandry ao ambadika ao. Alao aloha ity davitra ary e. Tena vory daholo izany ny tongotro ka. Raha tsy toerana angaha se tao aoriana tao? Ka ny olona sy ny entana ve moa no miray toerana maître? Lalana ratsy, ny automobile feno hipoka. Marina raha saika tonga. Huh. Mandreraka mihitsy ny mandeha amin'itony tomobile itony ka. Lalana 70 kilometatra ve ka raha ihany vao tonga eto Antananarivo. Mba tsy rariny mihitsy ka. Sady fantatro koa anie izay io fanaony e. Izahay mihitsy aloha. Ah, andeha ary aloha hitady hotely isika dia tohizako ny resaka mikasika an'iny asa goavana nataontsika iny. Ah, hevitra tsara ny anao maître ka. Soa ihany aloha fa raha tsy efa azontsika antoka mihitsy ny hoe narahan'ny prezida sy ny fokonolona antsakany sy andavany ny torohevitra nomentsika azy ireo tsy niala tany isika an! Fa izao ary ry Fred e. Ah, eny maître. Raha ireny rehetra ireny ary ny asa fanadiovana natao tamin'iny tanàna iny, hum, mety ho vitan'i Serery ve ireny? Ah, ianao koa toa ohatry ny mamelively ako. Hum, ah, ah, fanontaniana ny ahy. Dia fantatrao tsara fa tena tsy ho vitako mihitsy ireny ka dia. Ay, afaka izany ny fahasorisorenan'i Se tamiko tamin'izaho vao tonga a. Aza mena tsiny re aho maître fa mba. Eh, eh, fanontaniana ihany nge ny ahy e. Afaka ve hoa? Afaka re maître fa mba anjarako indray izao no manontany anao a. Mhm. Raha tsy mazava ohatran'izany ny resaka lasa mampihazohazo ka. Eny ary e, mihaino an'i se aho. Ahoana moa le tale izany e? Ohatran'ny hoe. Izy izany no tena ivon'iny fikorontanana rehetra niseho teo amin'ny tanàna iny. Ny tiako holazaina dia hoe ilay tale no novonoina fanindroany ary nesorina teo amin'ilay fasana dia nafindra toerana. Dia hatramin'ireo lolo tao am-piangonana no tsy mipoitra intsony. Izety moa dia iny lasa adala iny. Dia andraso ary fa ho ezahako hofintinina amin'ise ny fandehan'ny tantara an. Ao, sady mazotoa homana se fa. Ah, mazotoa homana raha somary tantara fa. Zao an. Araka ny fantatry se efa niresahantsika. Ao hoe nisakaiza tamin'i Zety Ingahy Tale. Zay moa no isan'ny nitarika ny fahafatesana teo amin'ny ramatoa vadiny izany. Efa fantatry se koa izay fa ny zavatra niseho tamin'i Zety sy Ingahy Tale dia ity. Zao. Niandry ny ho alaina vady Zety. Mba ho vadin'ny tale mihitsy izany no mba faniriana e. Zay no tena faniriana, fantatro tsara ka. Mba miho kely akoho aloha io rano io. Dia nandrasany izany. Nandrasany teny ihany izay mba ho fanapahan-kevitry Ingahy Tale. Nandrasany nefa mijery eny toa karazany tsy tapa-kevitra mihitsy ilay rangahy. Izay izany ilay fandehany. Dia nifarana ny tantarany. Marina. Mahavanon-doza anie ry se ity resaka fitiavana ity, marina e! Ary angamba hoy izy hoe rehefa tsy ho ahy ihany an, dia tsy ho an'iza. Izay. Dia maty Ingahy Tale? Maty Ingahy Tale. Izany hoe nampisavian'i Izety izany? Mazava loatra. Dia Izety no mivoaka alina. He, kay ireny ody mahery be nitehiriziny tao nasehoko an'i Sereny. He, tsy mahagaga fa tena voabatany Izety. Eny oa, dia, dia ahoana ny hoe. Eny e, dia, dia maty izany Ingahy Tale. Ka asa na nisy fifanekena nataon'izy mivady. Ingahy Tale sy ny vadiny izany na ny tsy fahalalan'ny fokonolona na tsy mazava tsara amiko fa ny fahadisoana lehibe ka nahatonga an'ireny fisavoritany ireny an, dia ny nandevenana an'Ingahy Tale tao amin'io fasana io. Fa ahoana maître? Tsotra ka. Fantatr'ise tsara fa Ingahy Tale dia mpiavy. Araka izany, tsy neken'ireo tompom-pasana izay efa milevina ao amin'io fasana io izany ny nandevenana azy tao. Izay. Izay fotsiny nge. Tezitra noho izany izy ireo dia ireny nofitroaka ireny. Mandry. Dia ny trano fiangonana ve no nilany vokony? Oh, fomba fampisehoana fahatezerana amin'ingahy Pasy sy ny fiangonana sy ny fokonolona fotsiny ihany ireny e. Ka tsy ingahy Pasitera no kotabaina fa ahoana ny fanaky ny fiangonana no. Oh ry se a! Mbola mafy noho ny zavatra rehetra ho an'ingahy Pasy anie ny fampirimana ny fanaky ny fiangonana isa-maraina izao e! Se ity mantsy. Raha izay. Fa inona koa manaraka? Hevero se moramora angaha ny mandre ireny varavaram-pasana mikitrakitrana isan'alina ireny ka. Raha ny hevitro se izao dia hoe ingahy Pasy no tokony hokentakendain'izy mianakavy. Izany ohatra izao no tokony ho. Tsy nahavita an'izany ireo razana ireo ry se a, satria ingahy Pasy koa anie manana ny hery miaro azy e. Roa izay. Aza adino se izay fa ny fomba hitan-dry zareo ilazany ny tsy fahafaliany dia ny fanakorontanana ny tao am-piangonana tahaka an'ireny. Mazava amiko izany fa ny mbola tsy azoko dia izao e. Iza ity olona nikikiky ity ary inona no nahatonga an'izany? I Zety. Zety iny. Ary Ingahy Tale no mampijaly azy. Izany hoe namaly faty izany Ingahy Tale? Voalazan'i Se, tsy nekeny ny namosaviana azy. Tena mahavariana izy ity Maître. Ohatry ny nofy ratsy. Ry, mbola ho nofy ratsy noho izay aza no hitan'i Seko. Fa ahoana indray Maître? Eo, avy eto se. Jereo tsara itsy rangahy mivarotra kitay itsy. Io e, somary mitongilana avy etsy am-baravarankely. An? An, eto ny loha se. An? Jereo, ohatran'ny miondrikondrika io izy. Hum? Hitan'i se io? Somary misaron-doha ilay izy. Hitako io e, voasarona ny endriny. Fa iza io Maître? Ingahy Tale io. An? Ah! Leo aho Maître! Leo aho! Marina e! Fa vazivazy izany ry Fred a! Tsy Ingahy Tale izany io fa. Ianao manapaka lalan-drà mihitsy e! Ndeha aloha aloavy ny hividy sakafontsika dia ndao handeha hamonjy ny akany fa Ingahy Tale efa mandry am-piadanana. Hum? Miaina am-pilaminana. Mampalahelo ratsy mihitsy ianao ity Maître. Ah, efa miaina am-pilaminana ange izay ry Ingahy Pasy, ry Président, indrindra moa fa le ramose ery. Ny fokonolona koa ataoko fa tsisy hanakorotana azy ireo intsony mihitsy ka. Enga anie. Sotasota. Indray miseho nosoratan'i Raminosoa Jacques Aimé. Novelomin'i Régis, Hervé, Arsène ary Eric. Tovo Razanamamonjy sy Jean Jacques Randrianarivony no nikajy ny sehatra teknika, Anjaro Liva no nanatontosa.